Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy. Ankafaliana indray no tsy dia ny an-tokantranonao amin'ity anio ity hanolotra ny mety ho toetry ny andro. Mbola aly izay antonony hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro aloha amin'ny rahampitso. Vokatr'izay dia andrahona ny andro aty amin'ny ilan'ny atsinanan'ny afovoantany aty. Amin'ny ankapobeny ihany koa dia handrivotra ny andro saika manerana ny Nosy fa ho mafimafy kokoa izay fitsokan-drivotra izay ny aty amin'ny tendrony avaratra sy ny tendrony atsimon'ny Nosy. Raha ny toetry ny andro voavinavina ho amin'ny rahampitso zoma fahavalon'ny volana septambra 2017 ary hanorana malefaka ny aty amin'ny faritra Analanjirofo sy Antsinanana. Hanao endrika tandrifin-drahona kosa izany ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana aty. Ny ilany andrefan'ny Nosy moa dia hibaliaka ny masoandro raha toa ka Andrao an'izany any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia mbola hitohy hanorana malefaka hatrany ny aty amin'ny faritra atsinanana aty, torak'izany koa ny aty amin'ny faritra tapany avaratry ny faritr'i Sava iny. Miendrika tandrifin-drano kosa izany ny aty amin'ny faritr'i Nosy Be Sambirano aty. Mbola hitohy andrahona hatrany ny andro ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Toy izany ihany koa ny aty amin'ny faritra atsimo atsinanana sy Analanjirofo ary ny tapany atsimon'ny faritr'i Sava. Ny faritra sisa moa dia hibaliaka ny masoandro. Raha ny maripana voavinavina ho amin'ny rahampitso maraina ary 8 degré celsius ny amin'ny maripana ambany indrindra tazantsika ao Vakinankaratra ao ary hanodidina ny 17 ka hatramin'ny 20 degré celsius kosa ny any amin'ny morontsiraky ny Nosy manontolo. Raha ny ambony indrindra indray kosa dia tazantsika ao Mahajanga ao tafakatra hatrany amin'ny 33 degré celsius. Hanodidina ny 20 ka hatramin'ny 21 degré celsius kosa ny faritry ny afovoantany. Mahakasika ny toetry ny andro any amin'ireo tanàn-dehibe sy nosy sasantsasany ivelan'i Madagasikara ary Hanorana malefaka any Paris sy Nairobi, Comores ary Seychelles. Andrahona kosa ny andro any Milan sy Johannesburg ary ho maina ny andro any Bangkok sy Maurice ary La Réunion. Dia izay indray no mamarana ny fotoanantsika ho amin'ny anio. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.